Hey yo, JS Twins, tonga soa eto amin'ny émission Dans mon sac. Ya man. Ah, androany tsika hiaraka hijery hoe inona ny zavatra misy ato anatin'ny sac-nay mitsam. Zay moa zany raha tsy miaraka amin'ny ondriera kely an, dia miaraka amin'ny Sac comme ça, c'est noir. Et c'est les blancs quoi. Yes. Ya man. Tombontsika amin'iza? Tombontsika aminà zany e. Ya man. Ok. Ah, izy ity moa zany an, zavatra ny anà raha ato anatin'ny anà zao fatifaty korotana fa tsy maninona. Izy koa moa zany tsy namboarina fa tonga dia terre raikitra ity. Ity. Ity zany fanalana volovolo kely eny amin'ny akanjo eny rehefa ohatra eny an-dalana eny ianao raikitra tampoka any ihany tonga dia tak tak. Tsika fô, tsika pare fô. Ah, ity déodorant ana kiraro. Ity koa tsy maintsy, ity ah zavatra tena important koa rehefa le mandehandeha toute la journée ianao rehefa rehefa taditady hanaikitra ny an, rehefa Ah, tady manafy vovony ity. alika tonga dia tsa tsa tsa. Ao. Lingette, je sais pas pourquoi misy lingette aty fa on ne sait jamais. Ah, ty gel amin'ny tanana désinfecté kely ianao rehefa takitaky dia zay. Io izy io a. Ah, mouchoir, mouchoir. Fehikibo. Rehefa sendra mirotsaka tampoka ny pataloha dia efa équipé foana tsika. Ah, ty AirPod moa iny a, manaraka n'aiza n'aiza. Déo, très très important rehefa le tsembotsemboka kely iny ianao dia efa tak tak tak. Tsy ap- tonga dia alefako daholo a. Avoahy manafo, aza misy raha feno. Ity zavatra ity, ito, fil dentaire. Goût menthe, efa le avy misakafo kely iny ianao dia efa raikitra tak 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 tak, tsy manana atao amin'ny borosy nify dia iny fotsiny tak tak, iny. Parfum scandale, ity vidiana tao à Paris, sady manao pub kely any ve zany, tsy quoi, ito izy ito. Ity boatina solomaso a, za mantsy manaonao solomaso kely zay koa, rehefa le vizaka iny vao manao an'ity. Manaraka ana partout koa ty. Téléphone vita ho azy. Très important. Mbola misy parfum kely anankiray koa an, au cas où, on ne sait jamais. Ty labello manaraka ana foana koa partout. Ah, ny ato, inona re ny ato e? Tsy haiko. J'ai de l'argent. J'ai de l'argent dans mon sac. Hay mbola feno tato. Tony, mbola feno vola tato. Tsy vola mandeha betsaka ihany fa dia zay. Zay zao nenà a, dia ny sac-ko a marque Zara novidiana tao à Paris. Ya man! Lasan'le ty daholo le place a. Toi, tu te casses. Aleo ny anay mba asiana valera kely fa manjary le irery irery mita be tsy mety zany. Jerentsika ary. Ah, lasa aloha sao dia misy adino. Tsy maninona zany manafina Lasa aloha. Carte bancaire tsy adino, tsy adino ny carte bancaire ao anatiny. Voilà. Ok. Ny malala beau gosse, le plus beau des GS Twins. Téléphone. Reny ilaina foana itony fa playlist hein. Inona izay tiana ato anatin'ilay kitapo e? Na zao tsy haiko akory ity fa nibataiko tao. Ohatry ny nen'lery ihany. Déo. Normal zany. Boatina solomaso. Zavatra basique be daholo zany ny any amin'ny tsam e, tsy misy hoe zavatra inona be na inona be. Jean Paul Gaultier. Labello, ohatry ny nen'lery ihany. Gel désinfectant. AirPod Max Pro, tu connais ilainy itony. Eny an-dalana eny tonga dia miainga ny son, miainga ny antsipirika tonga dia ta. Sady ity ny son tonga dia milay be amin'le hein. Itony zao tsy haiko inona itony taratasy itony an. Mety hoe ah, nitsena tao amin'ny score ve zany? Mhm, tany amin'ny score, tany amin'ny score hono, ok. Itony zao vitamine C. Ilainy itony fa zay rerareraka lava, tsy maintsy bosibosy tena. Oay, hatramina Uno aty anaty sac tsy hoe maninona tony, fa tony le vaovao ty fa ty le mampiady ty, misy plus cinq tamiko zany misara-bady mihitsy ny sasany. Carte bancaire tsy azo adino tony satria izay e, tsy azo adino. GN. Permis. Inona koa? Inona koa ny ao? Tony zay. Alou. Nda. Le izy nge ato anaty kitapo ato a. Tony zao. Io zavatra io zao a. Raha mipetraka io kitapo io tsy mi-verifier kitapo dia ao io ray taona ao. Za manko rehefa mikitika kitapo na avy manao voyage ary a. Dia ny valizy dia valizy mipetraka eo ray taona ray taona vao hoe misava an'iny valizy iny dia ohatr'izany itony sac itony dia itony zany very fotsiny itony eny e économie économie zany ialana amin'le tonga dia miflam miflam tu connais zay zao ny anah ny ato anaty kitapoko ato a tsisy zavatra hoe inona misy mouchoir efa nampiasaina itony tsy haiko hoe maninona ato fa averina ato izy satria tsy mahazo mandoto tanàna fa De de zay zany de ireo ny fatin-korotanay roalahy ao anatin'ny kitaponay a. Yes, on est ensemble, ça bouge pas. Chou!